Vaovao mahakasika ny lafin'ny fahasalamana na dia efa tapitra aza ny amena ara-pahasalamana dia mitohy hatrany ny fanarahana ny fepetra ara-pahasalamana hoentina miady amin'ny valinaretina coronavirus izany no nivoatra nandritra ny fivoriany OMC aloatra mangoro ny alakamisy teo. Nisy ny fionana tamin'ny mpanao gazety na ampahafantarana izany vaovao izany miaraka amin'ny namana Daniel Janisia. Tafiakatra ro polisy anjato mahery raha nitrangana coronavirus raha neto amin'ny distrika Ambatondrazaka sy Amparafaravola. Hoy Dr Landry izay misana ny semi avy eo amin'ny fobepatry ny fahasalamana loatra mangoro. Raha nitafa tamin'ny mpanao gazety ry zareo avy any anivon'ny OMC aloatra mangoro ny alakamisy 10 desambra lasa teo. Fanadiadiana ny mponina teto Ambatondrazaka sy tao Amparafaravola itoizana séroprevalence filazana izy dia tamin'io dia nahitana fa tamin'ny olona nanaovana fitilianareo dia ny roapolo isanjato ny olona teto Ambatondrazaka ny fantatra fa efa nahazo an'ilay tsimoka retina zany dia tao Amparafaravola izy tonga teo amin'ny dia amin'ny roapolo isanjato zany isa teneniko zany isambarana eto zany mety ny lazana fa mbola be da be no tsy nandalovan'ny tsimoka retina io eto amin'ny fahatany mbola tsy tapitra fa mbola mitohy io io aretina io eto amintsika na eto ka izay no ilana fahamainona dia izay indrindra nahatonga ny fivoriana miaraka tamin'ny OMC élargie androany. Manoloana izany dia mbola mitohy ny fepetra ara-pahasalamana ho ny prefena Ambatondrazaka ary ho amafisina ny fanaraha-maso. Tapitra dia amena ara-pahasalamana dia tadidy vasany indrindra tamin'ny fotoana andrany fa mbola mitohy ny fandraisana ny fepetra rehetrarehetra ny fampiarana ny fepetra rehetrarehetra dia ambaratsika eto izany fa vokatry ny fivoriany ny OMC élargie voalazan'ny dokotera teo dia tohizitsika ny ady amin'ny fiserovana ny coronavirus tsy atanatany faritra loatra mangoro anatin'ny prefektura zany. Hitantaratra ny anivon'ny fiarahamonina tokoa mantsy izay tsy fanajana ny fepetra ara-pahasalamana izay ary izany no nahatonga andretsolotena avy eo anivon'ny OMC ireto izay nitafa tamin'ny mpanao gazety ary nahitana ny talepatra ny fitaterana ry zareo avy any anivon'ny polisy pirenena ary ny zandarimaria.